Ampifaliana trano ny iarabanantsika, mandroso manaraka ny tenenin-dRapoint.com malekeur hela fa tao Madagasikara. Anisany mbola mahavoakena mafy ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ny mbola tsy fitsanganan'ny filan-kevitry ny fandefanana Malagasy. Noho izany, tena joro ny vovonana amin'ny fisafidianana nasionaly ireo membra ao amin'ny filan-kevitry ny fandefanana Malagasy. Na comité de sélection nationale des membres du conseil de fampiavanana Malagasy, CSN, CFM. Tetim-panjakana laharana fa 7/18 tsipika 5/16 tamin'ny 7 Mars 7/18 no nananganana ity vovonana ity. Ary misa fito ireo mpikambana ao aminy ka voatendry ho filohan'izany vovonana izany ny pastora Jacob Emmanuel Tiandrazanarivelo. Najoro ity komite ity mba hikarakara ny fandraisana ny atoto taratasin'ireo olona rehetra hilatsaka ho membra ao anatin'ity FFM ity. Ka misa 20 ireo mpikambana ao anatin'ny FFM, izany hoe solotena iray avy izaky ny faritra 20. Maro de maro ireo fepetra sy takina amin'ireo milatsaka ho vidiana ho membra ato amin'ity FFM ity. Anisan'izany ohatra ny fananana toetra mendrika, manana traikefa amin'ny resaka fampiavanana, tsy mbola ny sazy, tsy mbola ny teny ampahabe maso ho mankahala ny fampiavanam-pirenena, matotra sy ny sisa sy ny sisa, ankoatra ny mahamalagasy feny efa 50 taona ilay olona. Misokatra ny 5/10 jona 7/18 izao ka hatramin'ny 7/10 jolay 7/18 ny fanaterana ny atoto taratasy ao amin'ny batiment de l'organisation internationale de la francophonie niveau 0 Antananarivo, na eny anivon'ireo distrika 7/13 na alefa paositra. Maharitra 5/70 moa ny fotoana hiasan'ity CSN na CFM ity, izany hoe mialohan'ny fitsangana ny filan-kevitry ny fampiavanana Malagasy. Manana ny anjara toerany lehibe tokoa ity filan-kevitry ny fampiavanana Malagasy ity satria izy no miantoka ny filaminana sy ny fahalemana eto amin'ny firenena. Izy ihany koa no manomana sy mikarakara ny fampiavanam-pirenena, mametraka ny fitoninana politika rehetra ahafahana mametraka ny fampiavanam-pirenena tena izy. Izy ity ihany koa no manao ny fanadihadiana rehetra mandritra ny tranga sy ny zava-niseho teto amin'ny firenena nanomboka ny taona 2020 teto Madagasikara. Andraikitra mavesatra tokoa no tsy maintsy sahanin'ity vovonana fampiavanam-pirenena ity, ka izay no antony nametrahana komite manokana isafidianana ireo olona andrafitra azy.